Fampianarana iarahanao amin'ny ambassadorland dia ny Apostoly Marc Tatandraza. Iraka Lehibe ao amin'ny Apocalypse. Iraka Lehibe ao amin'ny Apocalypse. Ampifaliana lehibe indrindra ny arabako anao indray eto amin'ity toerana ity afaka indray anaraka ny fandaharana tapany faharoa sy zarana faharoa momba ny tontolo fafito ity. Fa aleo mahitanao atrano manaraka ny fandaharana sy manaraka ny fampianarana Marc Tatandraza tsy tapaky. Anisan'ny mahafaly indrindra ny mahitanao lina dia lina atrano ny fampianarana izay ataoko eto amin'ity toerana ity. Ary anisan'ny mahafaly indrindra ny mahitanao manaraka ny fampianarana tsy kivy ary tsy reraky. Za koa faly satria mahitanao mazoto ary zaho mino fa ho lasa lavitra anao manoloana zany rehetrarehetra izay. Ka noho izany dia iresaka indretsika mikasika ny fizarana faharoa indray eto amin'ity toerana ity. Ny tontolo faefatra sy ny tontolo fahadimy ary ny tontolo fahenina no iarahanao amiko eto amin'ity toerana ity. Efa andresadresaka momba ny tontolo voalohany sy faharoa sy fahatelo zao teo dia zao indray zaho miresaka ny tontolo faefatra sy fahadimy ary fahenina. Mbola eo amin'ilay resaka tontolo atrantsika ary le somary le mahafanipanina reny foana. Le izy moa somary lalinalina le izy fa arak'ilay niresafiko tery aloha zany dia hoe hiezaka foana zany hanao le fampianarana tsotratsotsa zany mba tsy tena le lalina loatra. Amin'izay anao zany mba mahazo an'ilay zavatra lazaiko. Fa raha vao tena le lalina be regny zany dia ataoko hoe tsy ho takatsinao le izy ka hiezaka zany za hanazava an'ilay tena tsotratsotsa kely eriky reny amin'izay mba azava tsara aminao ity fampianarana izay iarahanao amin'ny Apostoly Marc Tatandraza eto amin'ity toerana ity. Ny tontolo faefatra ary ny tontolo faefatra dia fitsarana izay ery amin'ny raony lanitra amin'ny pre arivotaona vao hitranga izay tantara izay. Ireo fanahin'olona rehetra izay tao amin'ny tontolo fahenina sy tao amin'ny tontolo fahatelo dia ampidinina avy ao ka ampidinina ety ambony tany hitsangana maty aka vatana vaovao ka ho alefa ery amin'ny tontolo faefatra ery ka hiatrika ny fitsaran'Andriamanitra farany. Nanamafy an'izay ny Apocalypse toko 20 manomboka amin'ny 1:1 hatramin'ny 1:5. Toy izao ny voasoratra amin'ny Apocalypse 20:11 jusqu'à 15. Ary nahita seza fiandrianana fotsy lehibe sy ilay mipetraka amboniny aho. Ary ny tany nandotsan'ny tavany ka tsy nisy nitoeriny intsony. Ary nahita ny maty aho na lehibe na kely nitsangana tao alohan'ny seza fiandrianana. Ary nisy boky ny velarina dia ny boky ny fiainana. Ary nisy boky anankiray koa dia boky fanameloana. Ary ny maty dia nitsaraina araka ny voasoratra tantin'ny boky. Ary ny fiainatsita sy ny ranomasina namoaka ny maty tao aminy dia samy nitsaraina araka ny asany izy. Ary raha nisy tsy hita voasoratra tanatin'ny boky ny fiainana dia natsipy tany amin'ny fahariam-miretsafo izy. Izany fahafatesana faharoa dia ny fahary mirehitra afo. Eto amin'ity tontolo faefatra ity zany no mitranga io fitsaranan'Andriamanitra io. Marina tsara moa fa i Jehovah'Andriamanitra no procureur général, izy ny tompoteny farany eo anolohan'ny fitsarana io. I Jesosy Kristy koa no folohan'ny fitsarana. Izy ny premier président du cour d'appel hamoaka ny didin'Andriamanitra, didy mpitsaran'Andriamanitra farany. Jehovah zany fampanoavana procureur général fa Jesosy zany fampanoavana mpamoaka didy. Dia ny lolo 420 ny mpitsara-panampy miara-miasa amin'ny Jesosy amin'ny fikarakarana ny didy izay abokany. Fa ireo olo-masina efatsarivo sy efatra lasirety kosa vavolombelo manamarina ny raha-raha-pitsarana na manameloka amin'ny didy izay navoaka ny Jesosy Kristy. Zareo zany no ancêtre ny efatsarivo sy efatra lasirety. Fa ny anjely Mikael izy ireo no prakidra ny fitsaran'Andriamanitra izay antsoina hoe greffe. Fa ny anjely Gabriel kosa no secrétaire ny fitsarana ao amin'ny tontolo faefatra. Ka ny olona rehetrarehetra zany dia angonina eo amin'ny tontolo faefatra eo zay efa ny maty. Asiko fanamarinana ihany fa ireo le taranaky fahasoavana
reo tsy mandalo fitsarana reo ray zay ireo le olombelona le tratra ny farany teto ambony tany a mbola tsy maty izy fa tonga ny andro farany de fin du monde la fin du monde mbola tsy maty zareo de noentiny satana tamin'ny goga sy magoga reny koa tsy mandalo fitsarana regny fa tonga de le vonina avy atrany sady le vonina ny fanahy zareo a le vonina koa ny vatany izy ireo tsy mandalo fitsarana zay zany mikasikasika an'iny a ny fitsarana raha fitinina zany ny tontolo faharoa zany tontolo ny fitsarana hitsarana ny maty après arivo taona na le nanao ny tsara na le nanao ny ratsy ajano koa aloha momba ny tontolo fahaefatra fa iresaka indray zao momba ny tontolo fahadimy ny tontolo fahadimy indray de tany paradis le tany vaovao sy lanitra vaovao zany hoe misy planeta zany any a tena tsara zany planety zany mitovy amty planettsika ty foana fa ny mampiavaka azy ny anazy zany tsisy ranomasina de io planety io zany a de tany vaovao izy io a vao vita nanomboka tamin'ny androny adama nanamboarana anazy io a de efa vita izy am'izao fotoana zao ka rehefa tapitra zany ary fotoana le iarahantsika eto amty tontolo voalohany ty rehefa tapitra zany zay de itsika rehetrarehetra zay nanao ny marina itsika zay nivavaka tamin'ny vana kristiana amiray a miaraka am'ireo zanaky fahasoavana rehetrarehetra de oentina atsika apetraka amin'io tontolo fahadimy amy lanitra vaovao sy tany vaovao io ao a de le jerosalema atsika le tany amy tontolo fahenany iny a le nipetrahantsika tany iny ampidinina koa ao amin'io tontolo fahadimy io ao de samy manana ny trano tsika tsirairay rehefa tonga ao a samy manana ny anazy tsika rehefa tonga any samy manana ny valim-pitiany koa ny tsirairay avy a rehefa tonga amin'io tontolo fahadimy io io tontolo fahadimy io dia toerana ny afaran'ny fivavahana kristiana zay olona nanaraka ny lalantery nanaraka any jesosy kristy zany a de ny afarana tamin'io a tontolo fahadimy io ny tenany araky le nteneniko teo moa ho tanora lalandavy izy ireo rehefa mipetraka any tsy misy antitra itsony ary tsy misy neny be tsy misy dadabe fa tanora lalandava zany akory tsy midika hoe tsisy zaza na tsy miteraka afa mantsy ny any amy tontolo fahenina afatry ny ato amy tontolo fahadimy ny any amy tontolo fahenina tsisy zazakely fa ato amy tontolo fahadimy misy fa le izy zany tsy mety antitra zany hoe voateraka zany le zaza de lehibe jusqu'à 17 ans de tsy mety mitombotsony izy a mandrakizay tsara be ny fiainana ato amy tontolo fahadimy ato raha izaho manokana de agnisan'ny tena resy lahatra indrindra ato amy tontolo fahadimy ty ary tsy androko mihitsy aza na hipetraka any satria za efa agnisan'ny nahitan'io toerana io a ary tena naresy lahatra indrindra le izy satria nalina be azy zany a ny any amy tontolo fahadimy io any tsara ny riavana zany tontolo fahadimy zany ao le atao hoe paradisa gasy zany miadany olo ao amy tontolo fahadimy io a mbola afaka manambady ny olo any de afaka miteraka araka ny voalazany Isaia zany mbola nresaka an'io ty Isaia 65 io zany nilazan'io tsara hoe afaka manambady ny olona afaka miteraka ny olona ao amy tontolo fahadimy zany hoe ataontsika hoe ny fanambady zany nareo tety ambony tany de afaka mitohy any amy tontolo fahadimy ndray ny fanambadinareo zany akory tsy ampifangaroanao amle tontolo fahenina so de anao hiteny hoe aia koa mandanitra any fanambady afa le any an-danitra any an-danitra any amy tontolo fahenina le any an-danitra igny le tsy manambady fa mpianaday ny olona any fa aty amy tontolo fahadimy amy tany vaovao sy lanitra vaovao any amy paradisa le teneniko zany iverina toy ny fiainany adama sy eva tamin'ny voalohany ndray ny olona iverina paradisa ny tany ao tsika iaina ao amy paradisa ao an-tany efa maro ngay mampianatra momban'izany fa le izy zany tsy de takatsy ny sasany zany le izy fa everiny zareo hoe iaina paradisa eto an-tany iaina eto an-tany ny paradisa ho lasa paradisa ny tany io zany matetika zany tsy de mazava amle olona le izy afangaron zareo zany le hoe ity tany ty sy le tany vaovao ny tany vaovao ny hafe ity tany ty tany efa voaozona ty fa maloto ty ity fa tsisy hevitra ity arivo taona ny farany eny e isy ny paradisa eto an-tany a fa eto Madagasikara ihany no précisé ny baiboly ho lasa paradisa fa zao tontolo zao tsy possible ho lasa paradisa
fa le zao tontolo zao lo lasa paradisa io zany le tany vaovao sy lanitra vaovao io a ka de mampanantenanareo ao zany fa rehefa tonga am'zany lanitra vaovao sy tany vaovao zany tsika de iadana tsisy ohatran'zany paradisagas.com agny zany tsika tena miadana tsisy ohatran'zany araky le nambarako teo ihany koa fa agny zany fanjakan'Andriamanitra vao tena miara miaina amin'Andriamanitra tsika agny tsisy hazavany jiro tsony agny tsy mila arary ilaza hoe marary ao tsisy maty any fa tsisy fahafatesana tsony any tsisy marary tsony any any tontolo fahadimy any tontolo fahadimy nge tena tsara be any tontolo fahadimy zany tena mila mitovy gabarin'olo any tsisy olo vondraka be reny tsisy olo maeskaleta tsisy olo ngitangita volo reny mitovy dôly natareny zareo fa izy ndraiky tsy hoe le mitovy tanteraky le taren'olo fa samy manana ny tareny fana fa le tiako resafina zany fotsy ohatsany jiro petromax reny fotsy jiaby taren'olo tsisy olo maintimainty zany any tsisy olo Senegal reny tsisy an'zany any tonga de mainty tonga de fotsy be jiaby fa le olo mainty reny fa tsisy amitsony le olo vonjaky be beky be reny fa tsisy amitsony olo ngitangita volo reny tsisy amitsony tonga de lava volo bely tonga de lava io volon'olo any mandeha 3 kilomètre lava zany izy ane raha tantaraiko eto le fiainana amin'ny tontolo fahadimy ao ataoko fa tsofitsy etsony masoary satria tiako be nginy any tiako any ary n'olo amin'ny tontolo fahadimy io mbola afaka mihinana afaka misakafo anao rehefa tonga any de marary fiainana teto antany foana fa ny mampiavaka azy foana zany le teto antany zany mbola marary mbola maty fa any zany fa tsy mety marary tsony anao fa tsy mety maty tsony anao rehefa tonga amin'ny tontolo fahadimy ny Isaia 65 moa no tena magnazava azy io antsipiriany mihitsy tena mitany nisa zany tsipiriany mihitsy ny Isaia 65 raha tena hamaky anazy io anao de agny anao mamaky anazy zay angamba ny mombamomba n'le tontolo fahadimy fa raha tataraiky eo igny tsy ho vita satria tsara de tsara no amin'ny tontolo fahadimy ao ary tena naninako tsy ala eo mihitsy fa iresaka foana zava-mitsotra ao amin'ny tontolo fahadimy eo fa mety mbola be da be moa ny zavatra mety tsy azonao sady tsy mazava aminao fa apetrao amin'ny foana ny fanontaniana manaraka hoe ahoana sy ahoana Marc Tatandraza fa te andalindalina bebe koa momba ny tontolo fito ao indrindra fa ny tontolo fahadimy tiako fantatra kokoa ny tontolo fahadimy manaraka zany zaho manazava ny tsipiriany momba niny tontolo fahadimy iny ambarabananako azy ny tontolo fahenina amin'ity fizarana faharoa ity ny tontolo fahenina ny tontolo fahenina zany de lanitra zay mahatonga zaho miteny aminao hoe avao tsara ho ny magnavaka ny tontolo fahadimy sy ny tontolo fahenina ny tontolo faefatra satria samy tontolo daholo reo na tontolo voalohany tontolo faharoa tontolo fahatelo samy tontolo ny tontolo faefatra tontolo fahadimy tontolo fahenina samy hafa ny tontolo fahadimy tany planétaire fa ny tontolo fahenina resaka lanitra sel ka hafa zany ny tontolo fahenina hafa ny tontolo fahadimy fa izy ndray misy fitovitovizany ihany tontolo fahadimy sy tontolo fahenina ny mampitovitovy anazy de ohatran'izao samby tanora ny olany samby fotsy ny olany samby lava volo ny olany regny miadana fa ny tsy mampitovy azy ndray zany de zao ny ao amin'ny tontolo fahenina agny zany ara-panahy fanahy zany ny olona velona amin'ny tontolo fahenina fa ato amin'ny tontolo fahadimy ara-nofo nofotra zany le olompetraka ato amin'ny tontolo fahadimy fa ny tontolo fahenina fanahy zany hoe ara-panahy zany tsy afaka manao ninonino tsy afaka mihinam-bary tsy afaka misotro rano tsy afaka manao nino fanahy fa ato amin'ny tontolo fahadimy ndray afaka misotro rano anao afaka mihinana anao afaka manao zavatra rehetrarehetra anao ito tontolo fahenina ty zany de elipe fahafahana vonjy maika ho an'ny olona zay nanaraka an Jesosy Kristy mariko tsara fa rehefa tafiditsy ato amin'ny tontolo fahenina ianao de efa tsisy atahorana itsony ny momba anao fa azo antoka ho voavonjy ianao mandritsy ny arivo taona ny itazonana anao ato amin'ny tontolo fahenina ato fa rehefa tamotry ny arivo taona de atsangana maty indray ianao alefa any ambony tany ianao itsangana maty ary rehefa vita zay de alefa any amin'ny tontolo fahadimy ianao agny vao tena iaina mandrakizay ianao any amin'ny tontolo fahadimy ato amin'ity tontolo fahenina ty
de mivavaka mbola afaka mivavaka ny olato manao ira fideranan'Andriamanitra ny olato ary ny asan'ny olato mbola mitovy foana loholo izy tety ambony tany mbola manohy ny asa loholo lay foana missionnaire izy mbola manohy ny asa missionnaire foana zay asanao tety an-tany any zany manaraka anao ato amin'ity tontolo fahenina ity tsara be ny ato amin'ny tontolo fahena ato ary tsy misy ohatran'izany mihitsy raha misy natao hoe fiadanana ato amin'ity tontolo fahenina ity ny tena misy an'izay fa le izy araka le niresafiko teo iny tsy de maharitra mandrakizay ato amin'ny tontolo fahenina fa vonjy maika fotsiny le izy fa rehefa tampotra zany ny arivo-taona de ampidinina reo olona baka amin'ny tontolo fahenina reto atsangana maty de asaina miatsika fitsarana zareo ery amin'ny raonlanitra amin'ny tontolo faefatra ery de atao appel zareo reo moa fa tsy possible ho very tsony fa tonga de atao appel foana soratana anaty boky fiainana anara nareo rehetrarehetra zay voatona teo ary daholo nareo amin'ny fiainana mandrakizay jiabijiaby zay zany tena mahasambatra ary tena mahatsara indrindra ty tontolo fahenina ity ary zao koa ny zavatra tiako ampahafantarina anao mitovy ny rafitra ato amin'ny tontolo fahenina sy eto amin'ny tontolo voalohany zany hoe raha ny fotoam-pivavahana ato amin'ny tontolo voalohany eto ataon'ny fivavahana kristiana amin'ny raha eto ambony tany de mitovy amin'ny fotoam-pivavahana ato amin'ity tontolo fahenina ity ity tontolo fahenina ity zany karazana tanàna ato zany mizara roa zany ny olo ato misy ny kristiana le nanaraky ny fivavahana kristiana misy ny olona masina vehivavy zany satria ny vehivavy moa tsy afaka miakatra ary amin'ny tontolo fafito ry de ato zany ny vehivavy kanefa kosa rehefa tsara isefatra lasiretsy ny lolo efatra am'roapolo de miasa bron any amin'ny tontolo fafito agny zareo fa rehefa rava ny bron zareo de mody ato amin'ny tontolo fahenina ihany zareo satria mety misy vadiny zareo ao amin'ny tontolo fahenina io kanefa araka le tenenako teo iny tsy afaka manao nenina zareo tsy afaka mifanambady zareo fa karazana hoe mba tsara zany mba miara-monina mba tsara mba samy miaraka monina ao amin'ny tontolo faheninao jiaby ka zay mahatonga zao milaza aminao zany hoe tena tsara indrindra ato amin'ity tontolo fahenina ity mbola afaka mivavaka ao mbola afaka mira fiderana ao samy manana ny trano ny olo ao samy manana satroboninahitry ny olo ao amin'ny tontolo fahenina io zay angamba no mombamomba an'iny raha fiteniko foy zany le izy de toy zao ny tontolo faefatra zany tontolo faefatra zany de fitsarana sy am'izao après ny arivo-taona tontolo fitsarana zany tontolo faefatra io eo zany Jehovandriamanitra no amoaka ny didy fitsarana rehefa tapitra ny arivo-taona efa voaresako teo daholo ma mpandraindrara hoe ry Jehova procureur général Jesosy no président lolo efatra am'roapolo no mpitsara-panampy de ny efatra lasiretsy assesseur de ny anjely Mikael grafé mpitantsoratra de ny anjely Gabriela izy no secrétaire de ny tontolo fahadimy tany paradisa zay iafaran'ireo vana kristiana amiray zay olo nivavaka tamy vana kristiana amiray de miafarana ao amin'io tany paradisa io tany paradisa izy io tena tsara indrindra tany vaovao sy tandro vaovao zay tsy mbola nisy nipetraka any tsisy olo any tsisy biby any mafinatra io tany vaovao sy tandro vaovao io agny tsika nipetraka zay nanaradia any Jesosy Kristy rehetrarehetra ipetraka amin'io tany vaovao sy tandro vaovao io ary ho velona aranofo velona aranofo ny olona ao amin'ny tontolo fahadimy io ary mbola afaka mihinana sy misotro rano ary miteraka mihitsy aza ao amin'ny tontolo fahadimy tandrema nefa ny mampifangaro ny tontolo fahadimy sy ny tontolo fahenina ny tontolo fahadimy aranofo ny tontolo fahenina ara-panahy raha miresaka tontolo fahadimy ianao zany aranofo be zay raha miresaka tontolo fahenina zany ianao ara-panahy zay no resafina eo ka ny tontolo fahenina zany de karazana dépôt fitahirizana fanahy zany hoe ny fanahin'ny olona rehetrarehetra nagnaraka an Jesosy Kristy vovonjy de tahirizina ao amin'ny tontolo fahenina io avokoa kanefa tsy natao mandrakizay ao fa araka le teneniko hoe arivo-taona fotsiny le faharetany ipetrahan zareo fa rehefa tapitra zany ny arivo-taona dia avoaka avy tao zareo de atsangana maty de miatsika ny fitsarana ery amin'ny lanitra mazava tena mazava aminao zay zavatra mazava tena mazava le izy zany araka le niresafiko teo iny hoe ataoko tsotsatsotsa foana le izy satria le izy nge sarotra be nge ty resaky resafika ty
sarotra be ty resafiko ty a ohatra zao tontolo fahena zao a mangatakelipe ho an'ny fianakaviana maro be zavatra atao amy tontolo fahena ao sy ny tany fa le izy zany raha vao tany saiko jiabijiaby le izy a manjary tsy zakanao koa le izy ary mety alefadefaka anao mielony fotoana na izaho mampianatra eto koa ny ry havana agnisan'ny tena sahirana koa ny izaho hitanao io sahirana satria ty amoaka le fampianarana zany za nefa zaho matahotra hoe sao de tsy ho zakanao le izy satria le zavatra lalina be loatra zava-dalina zava-miafina le izy a ka everiko tsy ho zakanao raha ohatra ka tena détailleko antsipriany farany zany mody somary le hoe le ho zakazakanao ihany a no ambarako anao fa agnisan'ny tena fahasambaranao atsika ny fananana ny Marc Tatandraza izay zany mikasika ny fizarana voalohany iny fizarana faharoa zay nataoko teto ny fizarana voalohany moa efa mazava aminao zany fizarana voalohany ny amin'ny tontolo voalohany sy ny tontolo faharoa ary ny tontolo fahatelo zay ny fizarana voalohany fa ny fizarana faharoa eto ndray a de ny tontolo fahaefatra ny tontolo fahadimy sy ny tontolo fahaenina iresaka momba ny tontolo fahafito koa tsika rehefa avy eo ataoko fa mazavazava na de mbola tsy tena mazava loatra aza ny fizarana faharoa zay nagnazavazavaiko a mikasika ny iny fitsarana sy tany paradisa ary mikasika ny ao an-danitra iny makasitraka anao zany a naharitra hatramy farany a tamy fanarana ny fampianarana zay noentiny Apostoly Marc Tatandraza teto amy toerana ty a akasitrahako anao satria manaraka tsy tapaka ny fandaharako a manaraka tsy tapaka ny fampianarako a ary za mino fa ho lasa lavitra anao a indray andro any ka mampirisika anao foa anao a aza kivikivy nao a aza ketraketraka anao a manaraka ny fampianarako raha ohatra mbola mila fanazavana fanampiny anao a de afaka miantso amy telefony anao na koa mihaona atsika de magnazava aminao antsipriany zao momba ny zavatra rehetra zay mbola tsy mazava aminao ka de makasitraka indrindra naharaka hatramy farany ny fampianarana de manao mandram-piona amy manaraka indray veloma tompoko sotra Fampianarana iarahanao amin'ny ambassadeur land dia ny Apostoly Marc Tatandraza Iraka Lehibe farany ao amin'ny apokalypsy Iraka Lehibe farany ao amin'ny apokalypsy